Fa iazo anozy Belleville vetivety sika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Mpianatra ho manam-boninahitra miisa 7 mianadahy no naneho ny fahaiza-manaony tamin'ireo mpianatra avy amin'ny sekoly iray tao amin'ny commune Andrenivohitra Nosy Belleville. Hetsika natao hanamafisana ny fahaiza-manaony ireo manam-boninahitra mivoaka avy eo anivon'ny sekoly. Manoloana ireo ambana isan-karazany miandry azy ireo. Raha ny fanazavana Daniela Mino Arso. Naneho ny fahaiza-manaony amin'ny aiady an-dranomasina sy an-tanety ary nampahafantatra ihany koa ny dingana tokony arahin'ireo maniry ny hiditra ho manam-boninahitra. Tao Madirokely Nosy Belleville ireo mpianatra ho manam-boninahitra misy 7 mianadahy manodidina ny 7 taona avy amin'ny sekoly akademia miaramila ao Antsirabe. Manoloan'izany, mpianatra maro avy amina sekoly iray ao an-toerana no nandray azy ireo tao amin'ny commune Andrenivohitra Nosy Be. Madagasikara zay tonga eto Nosy Be nagnazavazava ny momba ny fomba fianarana zay hidrika any amin'ny misy roa. Fa ny tena nasara izy zay hoe liagna be zay za amin'ny fagnazavana atao lefa manana bac plus 2 zay afaka manao concours mbo hidrika hagny andeha hianatra amin'ny akademia miaramila na afaka malagasy. Tamin'ny fagnazavandro resaka fagnazavagna resaka niny lalalalagna momba fidirana amin'ny akademia militaire zay. Ary zay zay mba manam-paniriagna zay mba andeha amin'ny akademia militaire ao zay Amariagny ary mba tia andeha mba hagnano asa fanompoagna tanindrazagna koa zay amin'ity firenena ty. Za mbo managna faniriagna lera vita bac anakahagny, lera za fa mahazo diplôme mahazo bac plus 2 za mba managna faniriagna andeha hagnano. Zay ivina, nisy ny dia tongotra lafitrezaka nataon'ireo mpianatra ho manam-boninahitra andiany 770 avy amin'ny akademia miaramila ao Antsirabe ireo. Taoriany ny fiofanana makasika ny Fumako na ny fusilier marin commando izay natao tany amin'ny 2e bima Antsiranana Canette na centre d'aguerrissement nautique et d'entraînement tactique tao amin'ny Cap Diego. Ny zavatra natao teto Nosy Be zany ny fampiarana na ny fampisehoana tsotsotra ny zavatra nianarana tany Antsiranana. Zay dingana tsy maintsy lalovan'ireo mpianatra ireo zany alohan'ny voany hahatonga azy ho manam-boninahitra. Ireo zavatra rehetrarehetra ireo dia hoentina hanamafisana hatrany ny fahaiza-manao ny manam-boninahitra zay mivoaka avy eo anivon'ny akademia miaramila ao Antsirabe mba manam-boninahitra vonona tanteraka amin'ny ambana samihafa zay miandry rehefa misehatra any amin'ny asa zay anirahana azy. Tanjony hetsika nampirosiana ireo tanora sy mponina ao Nosy Be hiditra amin'ny lalam-piofanana ho manam-boninahitra. Ankilany, loha hevitra nandritra io fanehoana io ny hoe fanafiana sy fanapotena ny tompam-pamarina fitaovam-piadian'ny fahavalo.